Kolo FM manolotra ho anao Nanary ny fiainana, tantara nosoratin'i Ranja Hery Mayam. Hovelomin'i Faly, Rakoto sy Nez. Miaraka amin'ny Sofaniry, Niravo, Ny Antsa Randrianarisoa. Mandray feo, Feno Hasina. Mandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Manantontosa, Djihad. Andro fahefatra. Ohatra e, ary toa mihidy ny trano izany kanefa ato aho raha tsy misy lakile akory. Fa lasa aiza indray ary ilay rabôfy iny? Eh, sa antsoina ve? Tch, ka crédit aza no tsy misy ko inona no hiantsoana azy eo? Tena moa izany fa midongizina eto indray izany la Rafana. Ry, ary inona koa ity taratasy mipetraka eto ity? Aleo aloha vakiana. Ho an'i Fano. Raha hitanao ity taratasy ity dia jereo eny amin'ny dokotera fa miandry anao eny mba ho namako. Reraka be aho ka tsy nahandry anao intsony fa avy dia handeha. Raha miseho ambadika ny niangaviako haka taxi hitondra ahy. Raha raisinao ho reny tianao any ary ry Fano dia tongava haingana. Manantena anao Neny. Oay marina! Neny! Marary mafy eny amin'ny hopitaly izany izy e! Hein! Aleo rangahy ho any izao dia izao an! Anontaniana an-dRamose Bary aloha ny atsy ambadika atsy izay dokotera mety nandehanany. Mino aho mantsy fa tsy maintsy fantany izay. Manao ahoana dokotera? Manao ahoana ianao ramose? Misy atao anao sa misy olona tediavinao? Ka madame Ramaro Aline no tadiaviko dokotera. Toa hoe aty izy fa nametraka taratasy tamiko izy mantsy tany an-trano fa Za mbola tsy taoko. Iza moa izany ianao raha tsy mahadiso? I Fano zanany aho sady lahy tokana moa izany e. Ah, ianao no Fano? Eny tompoko. Ah, mbola tsy azo jerena aloha izy fa misy fanafody ireto mba jerenao haingana azafady an. Ah, efa nametraka vola izy. Trazo vetivety. Hum, reto. Reto dia haingana ianao an. Eny ara dokotera. Aza ela ianao fa tena miankina amin'iny ny fitsaboana azy a! Dokotera, fa maninona marina izy e? Tsy atahorana izy fa reraka be fotsiny e! Rehefa azonao ireny dia atero amin'ny biraoko. Anontanio ao amin'ny réception hoe aiza misy ny biraon'ny dokotera Tiavina. Ah, voaray dokotera Tiavina. Hum. Fa tsy ratsy kosa aloha ilay dokotera ka. Ohatran'ny mambabo ny foko sahady. Fa maninona koa ary Rabovy izany e? Amin'io tsy hitako akory izy teo fa hoe manahoana na manahoana. Hum. Sao mba olon-kafa ary ity lazaina fa reniko mila fanafody ity? Eh eh! Toa ohatran'ny mamikiviky be izany dia tsy makobo kôfy boay koa ve hoe Angelo teto ity a? Oay tena azafady Rangelo a! Azafady lesy fa tena maika be mihitsy aho fa misy blème be a! Oay lety e! Blème ahoana indray fa angaha tsy azo tantaraina kosa izany e? An? Marary lesy Rabôfy e! An? Tsy haiko hoe maninona fa taratasy no hitako teo am-baravarana vao tonga tao an-trano aho. Izany ve? Dia dia avy aiza lahy io izany dia ho aiza ka? Ka andeha hijery fanafody aho e! Misy fanafody nasain'ny dokotera novidiana maika ireto. Andao aloha mba hiaraka tsika mitsam e! Aa tena tsy poince izany fa misy pro maika be za io a! Tsy poince izany hiaraka amin'lah izany aloha e! Sady mbola maika koa fa mirary soa lesy izany dia mirary soa e! Efa ho aiza lesy ialahy? Eo moa lesy ry Angelo a! Hum. Maika aho an lazaiko amin'lah. Mandalo any ianareo hariva dia hitantsika eo ny pro e! Ok ary lesy bainina. Zay e! Hum. Indrisy zany fa hiady irery ialako. Mika mantsy efa haiko fa tsy azo amin'ny zavatra ohatr'izao mihitsy. Revy iny vao mba hita. Ankoatr'izay moa variana any misipany any lery. Aleo rangaha atrehako ny ahy. Tena marary koa aza izany lohako izany ko. Ny andro koa moa ity mahamay be ko. Hum. Aleo rangaha aloha asiana kôsôma kely e. Avy eo mijery an'ireto. Akako kely aloha ity vola amin'ny fanafodin-dRabôfy ity. Hum, tsy mety. Aleo aloha jerena ireto fanafody ireto vao maka kely. Sao sanatria tsy azo eo ireto ka ho lozako. Fa ohatran'ny tena tsy mety afaka an-tsaiko koa aloha ilay dokotera tiavina teo e. Efa manambady ary ve izy sa mbola tena sipa kely na ohatrohatran'izany? Fa raha iny aloha mba zakako a! Avelako kala be moral composé iny, maha be problème fotsiny kala andraimbo. Dia ahoana anefa ny atao? Aiza ianao dokotera Tiavina fa efa tonga aho. O rangahy ty a! Fa manina koa moa raha mba tsy mitabataba be ohatran'izany e! Tsy hainao nga fa hopitaly nge eto ka tsy azo itabatabana ohatran'izao e! Tena azafady dokotera a! Tena domelina be loatra ny lohako. Fa lavitra be nga ianao no nijery fanafody no izao vao tonga? Ie, lavidavitra ihany. Hum, mandrosoa aloha ary ianao e! Eny ary e! Ary milamina be izany ato anatiny ato izany e! Oay marina! Oadray, mahazoa toerana fa inona no mampijajirika anao eo? Misy natao hipetrahana io. Oay, misaotra tokoa fa toa variana be aho mandinika an'izato ankaton'ny... Ankaton'ny inona e? An, tsy misy ka. Lasalasa fotsiny ilay vavako dokotera. Ao tsara ve ianao ty loha e? Toa be aniany be tsy azoko izany mantsy. Tena ao tsara ka. Ireto aloha ny fanafody nasainao nojereko e. Azoko daholo izay rehetrarehetra. Ity iray ity mantsy no somary lavidavitra vao hita fa tsy nisy tao amin'ilay pharmacie voalohany. Azafady ary hoe. Izany lainga be nataoko marina. Hum, hum. Ity fanafody ity izao no tena nilaina maika be kanefa dia hum, efa somary tara ihany ianao vao tonga nitondra azy an. Izany ve dokotera? Tena miala tsiny re. Ary nikasika alikaola angaha ianao izany no toa misy fofompofony raiko midofaka be izany? Ah, Eny e, mba mikitikitika kely fa ohatran'ny tena domelina be ny lohako. Izany moa ianao dia mbola lozana misotro an'izany indray no nataoko. Tsy ny reninao marary eritreretina fa mbola ny sitrapo indray no ambony. Tena dokotera kizitina koa ity le aza. Jerena fa mba hoe volamena ivelany kay firaka anatiny mihitsy ity izy. Miandry ao ivelany ao ianao azafady an! Hijery azy aho sao dia hanome an'ireto fanafody ireto koa. Dia aza miala lavitra ianao azafady an! Eny tompoko. Hum, dia ahoana ireto revy ireto ry ry bainina? Sao dia ny tokony antsoina aloha Rafano eh? Sa ahoana? Ah, tsy mihitsy lery fa tsy lanintsika amin'ny ireto an. Sady tsy feno koa anie ny soldat e. Ah, vetivety ary aloha e. Ah. Efa haiko lasa any amin'ny sipan'i Ndry ange lery iny ka tsy ho avy ity raha i Angelo e. Antsoy aloha Ramika, antsoy aloha e. Hum? Ah, ity ny numéro-n'i lery ity ka. Allô? Ah, dia ahoana ry soldat, inona ny pasy? Misy pasy milay aty fa aiza ho aiza tsika izany ry bainina a? Fa misy inona a? Za dia lavitra be mihitsy zao ko. Misy revy be ato fa tongava mihitsy aloha ialahy aty e, haingana. Fa aiza aloha zany e, sao dia ampiesona indray lisany. Aa, hitan'lah le bar eo amoron-dalana dia misy cajot maromaro amin'ny ilany sy ny ilany, eo amin'ny mahazatra eo. Hum, fa aiza ialahy io aloha e, aiza misy an'lah an? Otrany lavitra be amiko zany terrasse zany e. Akaiky eo e. Aiza ho aiza anefa dia vonjeko raha hoe tratrako e. Mandroso alohaloha amin'ny fiangonana lah dia ary alohaloha ary amin'ilay lalana ambony. Zay a. Bitoana rapelo aho rehefa tonga aty ialahy dia antsoiko. Fa aiza marina aloha ialahy aty Rafano a? Aty amin'ny hopitaly anie izy fa tsy dia milamina ny fahasalaman-dRabofy e. Cause ve? Hopitaly aiza lty? Aty amin'ny HJRA aty anie izy bainina. Ao fa bibeko izany isany raha afaka. Izay aloha fa tadiavin'ny dokotera vetivety aho fa rehefa avy eo. Ok izay izany e. Courage lesy frère a. Dia miandry izany Lamika sa ahoana? Miandry fa gasy e. Aa, alefaso aloha izay azo atomboka aloha fa Lery tsy eo ve lesy no andrasana raha i Angelo a! Ka zay mantsy hoako fa zao a! Tandremo aloha nareo fa mbola ho lavalava ny lalao a! Ny ahy ty bex ty aloha nanombohako azy. Zay ndray nareo lazainareo fa hoe mora mamo hono Ka mora mamo mihitsy nareo. Zay le iza ndray le bandy teny an-dranolo ndray zao niteniteny an'zany. Ah asio dombera re roe. Tsara lesy ny fiarahantsika. Ho ela velona daholo lesy a! Ok zany e! Kolo FM nanolotra ho anao Nanarin'ny fiainana. Tantara nosoratan'i Ranjahery Mayam. Novelomin'i Faly, Rakoto, sy Nezy. Niaraka tamin'i Sofaniry, Niravo, Niantsa Randrianarisoa. Nandray feo, Fenohasina. Nandrindra ny lafiny teknika, Dida Montero. Nanantontosa Djihad.